Fatuntu satawantsira be andohany any koa ny fankalazana ny fahafolo taona ny joroany spiirfan na ny spiruline fanantenana izay fitoeram-pamokarana spiruline faharoa lehibe indrindra eto amintsika amin'izao fotoana izao. Mbola maro ireo ezaka tao hanatsarana ny fitoeram-pamokarana ho ny tompony andraikitra ary tanjona ho an'ny folo taona manaraka ny tondrana avo ambony kokoa ny sehatry ny famokarana amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Eo ihany koa ny fanohizana ny ady atao amin'tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka eto amintsika amin'izao fotoana izao. Andrindrina randria miarosono mitatitra ny antsy priyan'izay. Folo taona izay no nijoroany ity fitoeram-pamokarana spiruline eto antsirabe ity, fantatra amin'ny anarana hoe ferme spiruline fanantenana, izay eto amin'ny fokontany voajanahary atao anatin'ny kommune ambony vohitra antsirabe ny toerana misy azy. Tao anatin'izay folo taona izay dia marobe ireo sedran'olalovany toeram-pamokarana, indrindra fa ny fanatsarana ireo fototravitrasa raha toa ka basin miisa telo tamin'ny taona efatra amby folo sy roa arivo ny atomboan'ny famokarana spiruline teto, dia ankehitriny dia efa ahitana basin miisa enimpolo izay mamokatra spiruline manodidina ny efatra amby roapolo sy sivanjato sy arivo kilao ka hatramin'ny roa arivo kilao isataona. Tanjona ho an'ny folo taona manaraka hoy ny tompony andraikitra ny mba hisehatra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny vokatra izay vokarina eto amin'ny spiruline fanantenana raha ny fanazavana. Voalohany aloha dia fisaorana an'ireo partenaire atao anatin'izay folo taona voalohany izay a, ary ny folo taona manaraka dia faniriana indray mba hisehatra eo sehatra iraisam-pirenena mihitsy ny ferme spiruline fanantenana amin'ny ady amin'ny tsy fandaritsakafo. Tao anatin'izay folo taona izay raha jerevana manokana dia efa maro ireo centre nutritionnel, ireo zaza marefo ara-tsakafo a nisitraka ny spiruline vokarina teto. Izay ny tanjon'ny ferme moa dia ny amokarana 1924 kilo ka hatramin'ny 2000 kilo isataona. Ao anatin'io 2000 kilo io a dia 1100 ka hatramin'ny 1300 kilo dia makany amin'ny centre nutritionnel avokoa, ary ny ambo moa ny zahana mihidy mba hahafahana mamelona ny toerana famokarana. Ka ny fanirianay moa dia mba hivelatra lavitra kokoa, velan'izay fanohanana ara-tsakafo amin'ny alala spiruline izay dia isehatra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena izany. Efa betsaka ireo mpiara-miombonantoka izay sehatra eo amin'ny lafin'ny tsy fanjarin-tsakafo eto Madagasikara no nisitraka spiruline avy eto amin'ity fitoeram-pamokarana spiruline fanantenana ity. Mbola somary sarotra ny eo amin'ny lafin'ny ara-barotra izay tsy hahafahan'ny sarambabem-bahoaka manjifa azy tanteraka hoy hatrany ny tompony andraikitra. Ary mbola sarotra aloha e, satria ny vidiny amin'ny ankapobeny dia tsy natao an'ny sarambabem-bahoaka. Raha hitatrika koa ao anatin'izay hoe tsy fanjariana ara-tsakafo izay dia presque ireo olona ao anatin'ny fianakaviana sahirana ny tena misy an'izay fahasahirana an'izay. Ny vidiny somary lafo, fa eto izany izay a tafiditra anatin'ny folo taona manaraka ihany koa dia miezaka mametraka an'izay tena hoe prix an'izay mba ho zakan'ny olona rehetrarehetra, satria noho i prix an'ny lafo io a no mbola somary manamaisatra kely ny vidiny spiruline eto Madagasikara. Tombony lehibe ho an'ny fatovakinakaratra ny fananan'ity fitoeram-pamokarana spiruline ity hoy ny mpanidraparitry ny tsy fanjarin-tsakafo atỳa toerana, ary nampidina ihany koa ny tahany ireo zaza izay tratra ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka ny fihinanana spiruline. Tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo izay tany amin'ny dimy amby enimpolo isanjato io ta io fa efa hita fa nietsara izy zany zao amin'izao taona 2024 zao, satria efa manodididina na latsaka kely ny dimampolo isanjato zany a ny eto amin'ny faritra Vakinakaratra. Araka izany dia totosa androany azoma fa 7 ny volana septambra 2024 sy roa arivo ny fankalazana ny fahafolo taona nijoroany ity ferme spiruline fanantenana ity, izay anisan'ireo ivitoeram-pamokarana faharoa lehibe indrindra eto Madagasikara eo amin'ny famokarana spiruline.